Endriky ny tanàna aloha ny car vaovao. Manana fahaizana farafaharatsiny aho. Mijery ny lafiny rehetra rehetra izy na ny madinika na. Embouteillage amin'izao ohatry mba milamindamina. Mirindra tsara, misy an'ny police de la route moa dia mety tsara. Atao hoe ohatran'ny maivomaivana izy aloha amin'izao satria vacances ny mpianatra. Mankany aminay zany efa tsy dia misy satria efa vacances dia tsy dia misy embouteillage firy fa ilay miakatra aty amin'ny ville no tena betsaka. Mitohana dia mitohana aloha. Ah, tena mandreraka be, tena mbola misy, me mitombo ara ny embouteillage. Ny ety amin'ny ville indrindra indrindra. Ah, tena mbola be dia be mihitsy ny embouteillage sady tena mihamaro mihamaro mihitsy izy amin'izao. Amin'ny ankapobeny zany ny embouteillage vao miha mitombo. Tsy misy fidy andro intsony, tsy mifidy ora fa dia manerana ny tanàna izy, misy foana n'aiza n'aiza. Le bus mijanona eny amin'ny arrêt bus mijanona ela loatra zany, dia eo koa le hamaroan'ny fiara eto Antananarivo efa betsaka. Mibetsaka mibetsaka ny tôbila miditra, ny lalantsika efa tsisy fanamboarana intsony fa io ihany hatramin'izay. Mety ny polisy ve no tsy ampy sa tsy fantatro, mety ny lalana koa no efa ratsy. Tsy haiko hoe mibetsaka angamba le tômobila. Tômobila mijanonjanona amoron-dalana, le sarety, ohatr'izay miditra sens unique ohatran'izany. Miha betsaka ny tomobile eto eto Antananarivo amin'izao amin'le bonne occasion angambany ohatran'ny hoe mitobaka be dia lasa be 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 dia be ny olona manana tomobile. Tsy fantatro aloha na ny fahabetsahan'ny tomobile na ny olona koa miha betsaka. Mety hoe misy lalana ratsy. Manao gaboraraka koa zany ny taxi be amin'izao zany a, le ohatra zany zareo hoe te hijanona eo amin'ny arrêt dia mijanona eo foana izy na efa ho dix minutes na ohatr'izany. Lalana no tokony ho angezaina voalohany. Tôbila mila atao an'le tsara fa indraindray koa misy tôbila maty eny an-dalana dia miteraka embouteillage. Dia aleo ny fitondrana ambony mba hamaha an'io fahan'io e! Tsy ho fantany ve izany? Famerana an'le le zavatra mandeha mba tsy hiakatra ville betsaka zany ohatra hoe ny sarety ny ohatr'izay. Hoe mandeha bisikileta angamba ny sasany fa tsy mandeha tomobile intsony. Dia ampitomboina izany ny polisy misahana ny fifamoivozana. Fanampiana polisy sy fanamboarana ny lalana, fanitarana. Tena hitako hoe haingana dia ny fampianarana ny sôfera sy ny olona rehetra izay mitondra tôbila izany mba hahay code de la route tsara dia mahay ny lalàna fifamoivoizana eny an-dalana eny izany. Izay no hitako hoe vahaolana haingana. Endriky ny tanàna aloha ny car vaovao. Manana fahaizana farafaharatsiny aho. Mijery ny lafiny rehetra rehetra izy na ny madinika na.